Miarabantsika rehetra indray a dia manonona foana ny salama sy ny shalom amintsika rehetra. Androany zany dia hiteny amintsika hoe mahireza ianareo izay mieritreritra hiady sy androdana an'izao système ampiainana antsika vahoaka maneran-tany izao. Averiko tsara hoe mahireza reto ianareo izay mieritreritra hiady sy androdana an'izao système ampiainana antsika izay efa maneran-tany mondialisé ordre mondial izao. Ny antony itenenako an'izany dia ilay adversaire ao ambadika ao anatin'ilay ady tsy maintsy hatrehana dia tena adversaire ngeza be mihitsy. Averiko tsara fa adversaire de taille ny adversaire ao ambadika izao zavatra miseho be da be hitatsika izao. Tsy vitany hoe adversaire de taille fa mbola ennemi invisible tsy hita maso. Ka izay no nahatonga ny teny taminareo hoe mahireza reto nareo izay mieritreritra hiady amin'ny système ampiainana antsika sy ampahoriana antsika tsy eto Madagasikara ihany fa maneran-tany mihitsy, mondialisé ordre mondial. Ny sary hitanareo iny dia fandravana trano tany amin'ny faritry Sabotsyname Antsofinondry, commune Navaratrano, Mampalahelo Mampalahelo. Misy ny torana, misy ny sisa be da be réaction daholo zany. Mahireza reto, zay ilay fiainana tany. Averiko ihany fa ny adversaire antsika dia adversaire de taille, ennemi invisible. Ny soratra masina dia manamarina an'izany, Efesiana 4:2-12. Fa isika tsy mitolona amin'ny famandrà fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakany izao fahamazinana izao dia amin'ny fanaratsy eny amin'ny rivotra. Ireo fahefana mpanatanteraka sy mpanefa ireo dia support aty ambany any ireo ao anatin'ilay structure pyramidale, fa ilay ao amin'ny tetiny, ilay eo amin'ny lohany tompon'ny fibaikona sy mpametraka an'ilay rafitra maneran-tany, io ilay adversaire de taille, ennemi invisible. Any ampahirezako anao rehefa tariketra amin'ny pejy foana dia famporisihana anao mba hanananao ny relation intime amin'Andriamanitra tsy tony. Rehefa ao anatin'izay lien hoe manana relation profonde, relation intime, fifandraisana miafina ao amin'Andriamanitra tsy toy izay ianao amin'ny alalan'i Kristy Jesosy, dia devolen'Andriamanitra aminao ny efipetsin'ny Satana amin'ny alalan'ireo elitany izay miasa ho azy ao anatin'ny sujet-ntsika mametraka ny rafitra maneran-tany, fampahoriana sy fampijaliana ampiainana antsika. Averiko tsara fa rehefa ao anatin'ilay lien intimité profonde amin'Andriamanitra tsy toy amin'ny alalan'i Kristy Jesosy ianao dia misokatra ny masonao, misokatra ny fahafantaranao, ny conscience any amin'ny tontolon'ny amina. Hitanao fa tena adversaire de taille sy ennemi invisible marina arak'ilay toko izay andininy vakitsika teo ny adversaire antsika. Ary miaraka amin'izay dia miteny aminao fanao hoe atreto ianao mahony tena fotsiny, atreto ianao mangina Jehovah no miato anao, atreto kosa ianao omena hery, omena fahefana, omena ny ositra, omena ny autorité sy izay rehetra afaka ambarantsika miaraka amin'izany, dia mihetsika toero ny devoly fahavalonareo, aza manome fitoerana ho an'ny devoly sy ny sisa be da be. Eto indray ianao amin'ny contexte anankiray, Jesosy Kristy mihitsy no miaraka aminao, ary miara-miady amin'ny Kristy Jesosy ianao ao anatin'ilay ady sy ny sisa be da be. Izany hoe misy taimina be da be, point par point, de taille par de taille mihitsy asehon'ny fanahy masina anao dia ao anatin'izay misy fahonona tena
atafy ny fanahy masina anao mietsika ianao na tsy mietsika araky ny fitarihan'ny fanahy mipitsika sy manambara aminao. Mahereza ianareo zay mieritreritra hiady amin'io système mipetraka sy apetraka lamina maneran-tany iainantsika izay mampahory sy manisy pression eo ambonitsika izao. Zay no mba afatra kely avy aty amiko androany. Mirary soa.